Koa satria maro taminareo nangataka hoe ahoana ny ataoko azahoako bokla tahaka an'izao dia ataoko vidéo le izy fa alohan'izany aloha dia azavaiko anareo inona ny antsoina hoe ny taille. Ny taille na atsotsika amin'ny teny vazaha hoe kaka, raha amin'ny teny vazaha atsika dia miteny hoe je vais faire kaka dia ohatrany hoe tsara kely zany izy fa raha ataontsika amin'ny teny gasy izy hoe andeha angery za dia ohatrany hoe ianao no tena jilambavy. Kanefa mitovy ihany ny vokatra ho azo na hoe je vais faire kaka na hoe andeha angery za. Ny taille dia fitambarana matière organique, misy hoe nitrate, misy hoe potassium dia avy eo ireo matière organique ireo rehefa amaininao ny taille, rehefa manamaina taille zany ianao dia misy méthane ao anatiny io dia misy CO2. Zany hoe mody jerenao hoe maharikoriko io tainao io fa rehefa hitanao maka ny valeur an'io tainao io dia manomboka andranao dia te hisotra hoe misotra ary taille fa io taille io tsy na rehefa amainina dia mivoaka méthane dia atsofoka amin'ny turbine gaz io dia iny avy eo madika anazy ho électricité, lasa iny ndray zany lasa jirama zany ny tainao. Zany hoe isaky manomboka androany isaky hoe mikaka ianao, isaky mangerinao dia ataovy ao an-tsainao fa na io kakanao lazainy olona fa tsisy valeur an'io ary rehefa amainina io dia afaka mamokatra électricité 1 mètre cube na biogaz, zany hoe le gaz le avoaka ny tainao rehefa amainina io dia ny 1 mètre cube io afaka mamelankonana anankiray mahandro sakafo plat intelo amina fianakaviana misy 5 ao anatiny. Afaka mandrehatra ampoule mandritra ny adiny 9. Ny tiako tenenina zany dia hoe ianao le lazainy olona fa tsisy valeur ny hoe bota be, mahi kely, zao. Ny tena marina rehefa amainina ianao dia mamoaka zavatra tsara. Teneny fotsiny izy amin'ireny fotoana ireny rehefa le manakikiana anao ireny hoe ianao ary be orona be, ianao ary bota be, ianao ary mahikely, teneny fotsiny mbola tsy hitanareo rehefa amainina. Fa rehefa amainina dia za miantoka ny électricité anareo. Eto dia manainga ny jirama sy ny floue. Rehefa tsy tonga ihany tompoko le vahaolana amin'ile resaka électricité sao dia hanao opération taille tsika, hoe opération hoe manangona taille dia manamaina taille. Ataontsika mihitsy hoe eto Madagasikara ny usine mpamokatra taille be indrindra dia iny avy eo no avadika électricité. Sady ny mahatsara an'io na avy ny orana na misy cyclone, nga ny olona tsy mangery rehefa misy cyclone, zany hoe ny olona zany mangery isan'andro afaka tena hoe ketrehantsika tsara mihitsy zany ny amoahana électricité amin'io resaka fanamainana taille io. Mety foana io na le taille le maina be ohatrany mitambatra reny na le taille somary le malodaloda ohatrany farilaky reny mamokatra électricité foana io rehefa amainina ka mitodika aminao andre matofilo. So dia fotoana zao angonana ny taille isam-baravarana dia ny mbola tsy angalarin'ny olona ny ide antsika andao tsika zao dia efa hanao opération taille dia zay fa ataoko manaraka indray le resaka bokla.